Am-pifaliana ary avy namarana ny zontsika mifanarintava amin'izao ora sy fotoana izao hifampizarantsika ny mofon'aina ary indrindra koa ahaizantsika mihaino ny tenin'Andriamanitra. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alatsinainy 30 septambra 2024. Andro farany hibanjinantsika ny lohahevitra hoe Miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Manopy masoko amin'ny tendrombohitra aho, avy aiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah Mpanao lanitra sy ny tany. Tsy mba avelany hangozohozo anie ny tongotrao, tsy ho rendrehina anie ny mpiaro anao. Eny, tsy matoa na rendrehina ny mpiaro an'i Israely. Jehovah mpiaro anao, Jehovah ny fialofanao eo amin'ny ankavananao. Amena. Hivavaka isika. Andriamanitro o, Andriamanitra mitahy Ianao sady manan-karem-pahasoavana. Koa mendrika Anao ny hisaotra, hidera, hilaza, eny voninahitra mandrakizay no anaranao masina satria mpanafaka Ianao ary mamindra fo. Tompo o, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy fananao masina izay. Hamaky ny teninao. Handray ny hafatra tsara avy amin'izany koa. Aminaron'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay, novanay izany vavaka izany sady isaoranay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko fahadimy 35, manomboka eo amin'ny andininy fahasivy ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Andriamanitra niseho indray tamin'i Jakoba raha tonga avy tany Mezopotamia izy, ka nitahy azy. Ary hoy Andriamanitra taminy, Jakoba no anaranao, nefa tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao, fa Israely no anaranao. Dia nataony hoe Israely ny anarany. Ary hoy Andriamanitra taminy, Izao no Andriamanitra Tsitoha, maroa fara, tsy mihabetsaha. Firenena maro no hiseho avy aminao, ary hisy mpanjaka amin'ny haterakao. Ary ny tany izay nomeko an'i Abrahama sy Isaka dia homeko anao, ary ny taranakao mandimby anao koa no homeko ny tany. Ary Andriamanitra niakatra niala taminy, teo amin'ilay niresahany taminy. Ary i Jakoba dia nanorina tsangambato teo amin'ny fitoerana izay niresahany taminy, ka nanidina fanatitra hidina teo aminy sady nampidina diloilo teo aminy koa. Ary ny anaran'ny tany izay niresahan'Andriamanitra taminy dia nataon'i Jakoba hoe Betela. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao ny fiadanana, amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina ho antsika anio ka norenesika teo, Genesisy toko faha-35, ny andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-15, dia tantara nasehon'Andriamanitra tamin'i Jakoba indray izay voalaza eto rehefa niverina tao Betela izy. Inona ny sakafom-panahy omena antsika amin'izay nitranga tao? Ny mpino miorina amin'ny finoana dia izao, mahazo fitahiana. Izany ry havana. Ary izany no nilazana an'ity iray volana nanambarana anao izany nandritry ny 30 andro. Miorina amin'ny finoana ny mpino satria ahazoana fitahiana izany. Ny mpino miorina amin'ny finoana izany dia izao, mahazo fitahiana. Rehefa niverina avy any Mezopotamia Jakoba, Hihaona amin'ny rahalahiny, dia nisehoan'Andriamanitra, ka notolorany fitahiana. Ny fanomezan'Andriamanitra anarana dia manambara ny fahefana sy maha izy azy, ary manaporofo ny fifandraisany akaiky amin'ny mpanompony. Tsy natao hoe Jakoba intsony ny anarany fa Israely. Fitiavana lehibe no azon'i Jakoba miaraka amin'ny fiovan'ny anarany. Ireto avy izany, Azo taranaka maro mandimby, hisy mpanjaka maro sy firenena maro avy eo aminy. Homena tany izy sy ny taranany. Hiaina, hivelomana, hilevenana. Andriamanitra ry havana dia manolotra fitahiana ho an'izay miorina amin'ny finoana. Koa dia izao, miorena tsara. Ny Tompo dia tsy manadino fa manome fitahiana ho anao na dia mandalo lalan-tsarotra aza ny fiainanao indraindray. Ao Andriamanitra hitaha anao. Ny mpino miorina amin'ny finoana dia izao koa, manamafy ny fanekeny amin'Andriamanitra. Izany koa ry havana, manamafy ny fanekeny amin'Andriamanitra. Andriamanitra dia niakatra niala teo amin'ilay nisehoany taminy. Izany hoe, milaza amintsika fa teo amin'ny olona Izy, ary nanaiky nifandray taminy. Nidina tetỳ an-tany Izy, nanery tena hitovy amin'ny olona, na dia Andriamanitra aza. Tanteraka tao amin'i Jesoa Kristy izany. ho fanatanterahana ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny olona. Manavao ny fanekeny amintsika Izy, ho mariky ny famonjeny antsika sy izao tontolo izao. Nidina niala tamin'ny toerana mendrika Azy Izy, fa rehefa vita ny asany, dia miverina any amin'izay naniraka Azy Izy. Ry havana malala, miorina amin'ny finoana ny mpino. Mila anao izany. Aoreno mandrakariva amin'i Jesoa Kristy ny finoanao, dia mahereza amin'izany, fa azo fitahiana ianao. ary manamafy ho azy ny fanekena noho ny fitahiana omen' Andriamanitra anao. Saino izany ho voninahitr' Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny mpino miorina amin'ny finoana fa mahazo fitahiana izy ary koa manamafy ny fanekena amin'Andriamanitra. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay. Ianao mahalala ny zavatra rehetra, koa ampio ny firenenay. Vangio ny firenenay, sitrano ny firenenay, mba ho anjakan'ny fahamarinana, ny fankatiavana, ny fanetren-tena, ny fandriampahalemana, ka hay hitondra tena ny Malagasy tsirairay. Mivavaka aminao izahay ho an'ny marary mba hokasihanao dia hahazo fanasitranana. Hitahianao ireo manana andraikitra amin'izany koa. Ampinoninao ireo mana-manjo fa efa resinao ny fahafatesana ka zona mampahery azy ireny. Anohanao ireo marefo zokiolona sy ireo sahirana satria manan-karem-pahasoavana ianao. Tahio ary Tompo ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana, eny ny zavatra rehetra nampandraiketinao anay. Mpiaraka eo am-pelatananao izany eo ambany fitahianao. Ny vavaka dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay Mpamonjy anay, izay nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrano atolotro anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho. Ary aza mierikerika foana fa izao n'Andriamanitrao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao tanan-kavanan'ny fahamarinako aho. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.